La 4G Patelma vous présente Ny vaovao. Ny mioka ny fahombiazana. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec SmartUp. Arao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny SmartUp. Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année. Pour tout le mois de mars, avec des milliers d'articles. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanomboka androany ny fivoriana faharoa tsy ara-potoanan'ny parlemanta roa eto amintsika. Fivoriana tsy ara-potoana izay tokony haninian'ireo parlementera lalina sy hanaovana ady hevitra demokratika. Ireo volavolan-dalàna fehizoro miisa 3 ifeny fifidianana ho avy, saingy mbola nampidiriny gouvernemanta volavolan-dalàna hafa miisa 5. Ny andindin'izay no entina aminao anatin'ny matoan-dahatsoratra Andry Rarson. Nisy nandoro ny fahavalo martsa lasa teo ireo taratasy-panadinana manapirofo ny fisiany kolikoly nandritra ny fifaninanana ho mpitsara tamin'ny faha-enina sy faha-fitony volana febroary lasa teo. Tokony atao matotra ny tetikasan'ny tanora iray ahafahana mahazo famatsim-bola tsara aorian'ny fianarana izay ataony. Olana mipetraka amin'izao fotoan'izao ny fahadisoan'ny mpianatra misafidy ny lalam-piofanana ka antom-pisiany tsy fananana asa raha ny fanazavany Sojaben'ny Oniversite Antananarivo androany. Tafakatra hatramin'ny 700 ny vidin-kazo fampiasa any amin'ireo toeram-pivarotan-kazo saika manerana ny renivohitra. Maro ny mpanjifa saingy tsy maharaka ihany koa ny azo na eo aza ny fiakaran'ny vidiny raha ny namaran'ireo mpivarotra. Ary farany toy hatrany ny fihetsiketsehana ataon'ny mponina Mayotte, ny tombo avo 10 noho ny teo aloha ireo nanao fitokonana. Mitaky hatrany izy ireo ny sy ny fandriampahalemana sy ny hivoaran'ny farim-piainan'ny mponina amin'ny ankapobeny. Ny andinindreo avy hatrany. Falmiarabantsika rehetra tonga soeto amin'ny fampalalam-baovao ny Kolo TV amin'izao arivo izao ary manasa ny ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany. Isantarantsika amin'ny fampalalam-baovao avy hatrany nanomboka androany ny fivoriana faharoa tsy ara-potoanan'ny parlemanta roa eto amintsika. Fivoriana tsy ara-potoana izay tokony andinian'ireo parlementera lalina sy hanaovana ady hevitra demokratika ireo volavolan-dalàna fehizoro miisa 3 ifeny fifidianana ho avy, saingy mbola nampidiriny gouvernemanta volavolan-dalàna hafa miisa 5. Ny andindin'izay no entina aminao ato anatin'ny matoan-dahatsoratra Andry Rarson. Nanomboka androany ny fivoriana tsy ara-potoana faharoan'ireo parlemanta roa teto amintsika izay aharitra 12 andro araka ny lalam-panorenana. Volavolan-dalàna miisa 12 iankinany ho avin'ny firenena no miandry ireo parlemanta amin'izany ary hodinihana mandritra io 12 andro io. Lehibe indrindra amin'izany ireo lalàna fehizoro miisa 3 hifeny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka, fifidianana filoham-pirenena ary ny fifidianana solombavam-bahoaka izay lazain'ny lalam-panorenana fa tsy maintsy 12 andro aorian'ny nahatongavany amin'ireo biro maharitry ny anteny merarony tonta va ho azo dinihina. Herinandro ihany fotsiny anefa ny fotoana nolanin'ireo parlemanta tamin'ny fivoriana tsy ara-potoana voalohany fa samy namonjy ny andro ny 9 martsa tany amin'ny toerana nahalany azy ny ankamaroan'ny parlementera na lahy na vavy. Volavolan-dalàna miisa 3 no lany teny Tsimbazaza ary 4 ny teny Anosikely nandritra io fivoriana tsy ara-potoana voalohany io. Fantaina mipetraka ny hoe midika ho inona izao fanerena ireo parlementera andinika volavolan-dalàna miisa 12 mandritra ny fivoriana tsy ara-potoana faharoa izao. Hanana fotoana andinihana lalina ireo lalàna fehizoro ifeny fifidianana izay ankinany ho avin'ny Madagasikara ve ireo parlementera. Raha ireo no jerena, lalàna iray isan'andro izany no tsy maintsy hodinihan'ireo parlementera mandritra ny 12 andro. Fotoana izay hita fa tsy ampisihan'ny ady hevitra tena demokratika. Ankoatra izay, efa betsaka ny fanakianana ireo volavolan-dalàna ifeny fifidianana ireo na avy amin'ny fiarahamonim-pirenena toy ny CFAFI, ny KMF CNOE sy ireo antoko politika ary ireo olom-pirenena.
izany hoe ho atao letrezana indray sy ao anatin'ny ankamiana indray toy ny efa hitatrizay ve no andinihana ireo lalàna ireo. Izany amin'ny fa nisy nandory ny fahavalon'ny volana martsa lasa teo ireo taratasy-panadinana manapirofo ny sy ny kolikoly nandritry ny fifaninanana ho mpitsara tamin'ny fahaenina sy fafito ny volana febroary lasa teo. Fanadidina entiny Andry Rarson. Araka ny loharano-baovao taorian'ny fandalovan'ny ministry ny fitsarana sy ny tale jeneraly ny toeram-pampianarana ambon'ny mpitsara sy mpisolo vava ity na ENMG École nationale de la magistrature et des greffiers teto tsara lalàna ny fahavalon'ny volana martsa teo dia nisy nandory ireo taratasy-panadinana manapirofo ny sy ny kolikoly nandritra ny fifaninana ho mpitsara tamin'ny 4 sy 7 febroary lasa teo. Taratasy-panadinana izay efa nasiana fitomboka tsy ho azo sokafana izay mbola ilain'ny bianko amin'ny fanohizana ny fanadiadiny ity nisy namahasiana andoro ity nandritra ny andro iraisam-pirenena natokana ho an'ny vehivavy. Ny fandoroana pirofo na ny fanimbana pirofo dia lohy ny lalàna velona eto amintsika. Mampametra-pantaninany maro anefa ny filazan'ny loharano-baovao fa fotoana fohy monja na nandritra ny fotoana nandalovan'ny ministry ny fitsarana sy ny tale jeneraly ny sekoly ambony ity no nitranga ny fandoroana. Andray fepetra manokana momba izao fandoroana sy fanimbana pirofo eo amin'ny reto tompona andraikitra nandalo teo tsaralalana ireto ve ny bianko ary anao ahoana ny toy ny fanadiadina sa anjavona sy tsy tafiafara toy ny raha navoakasikasika tompona andraikitra ambony tamin'ity fitondrana ity. Fanotoy avy hatrany tamin'ity androany ity ny fivoriana faharoa tsy ara-potoanan'ny parlemanta rotonta. Fivoriana izay andininy ireo volavolan-dalàna feny fifidianana izay andrasan'ny vahoaka malagasy fatratra. Andry Rarson. Andrasan'ny vahoaka fatratra tokoa ity fivoriana tsy ara-potoana faharoa ny parlementaire rotonta eto amintsika ity. Raha ny tokony ho izy dia fotoam-pivoriana tsy ara-potoana faharoa andinihana ireo volavolan-dalàna ifeny fifidianana ity 12 andro sisa ity satria efa feno ny fepetra voalaza ny lalam-panorenana izay milaza fa 15 andro aorian'ny nametrahany gouvernement tateny anivon'ny bureau maharitra ny antenimetra-pirenena rotonta vao azo dinihina ny volavolan-dalàna fehizoro toy ireto volavolan-dalàna ifeny fifidianana ireto. Maniry ny sin'ny adevitra tena demokratika eo amin'ny parlementa ny vahoaka. Ho tsarain'ny tantara ihany koa ireo parlementaire ireo, indrindra ny solomavam-bahoaka, satria efa napetraka horizany tenin-dalàna ao amin'ny andinin'ny fahatelo, andalana faharoa fa raha mifanozo ny fahataperan'ny fepito-piasan'ny filoham-pirenena sy ny solomavam-bahoaka dia tsy maintsy atao mialoha ny fifidianana filoham-pirenena izay vao ny fifidianana solomavam-bahoaka. Midika izany fa tsy maintsy solomavam-bahoaka mitovy na mifanaiky amin'ny politika sy programan'ny filoham-pirenena no hifidianan'ny vahoaka malagasy hampisy fitoniana eto amin'ny firenena. Ilaina noho izany ny fanehoan'ny solomavam-bahoaka amin'ny vahoaka malagasy mandritra ity 12 andro andinihana ireo volavolan-dalàna ifeny fifidianana ireto fa tena miady ho an'ny tombotsoam-bahoaka izy ireo ankehitriny manoloana ny vahaolana tokana andrasan'ny vahoaka dia ny ahafahany maneho malalaka ny safidiny amin'ny fanilihana ireo mpitondra efa hita fa tsy mahomby tamin'ny fitantanan-draram-panjakana tamin'ny ankapobeny ny fifidianana filoham-pirenena amin'ity taona ity. Dia ho tsarain'ny tantara eo tokoa ireo solomavam-bahoaka zatra ny lalandrinina ka say andany be fahatany toy ny nahazatra ireto volavolan-dalàna mpifidianana efa be mpanakihana sy mifanipaka ireto. Lafim-baovao ahafantateraka kosa indray ny sorona sanana ny tena ny tsy ho sekretera jeneraly eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana intsony dokotera Josea Ratsirarson izay no fantaniana an-tsainy maro tamin'ity herinandro ity. Misy fandraisany amin'ny raharaha taratasy amin'ny vaksinosika miisa 9 sy nambarany Biankove izao fiovana eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana izao. Fanadidina entiny Onnasaina. Niteraka resabe teto Andrenivohitra tamin'ity herinandro ity ny fiovana nisy teo amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Nametra-pialana tokoa ve sa nesorina ny sekretera jeneraly eo amin'ity ministera ity? Inona no anton'izany? Izay no fanontaniana an-tsain'ny mpanara-baovao. Niezaka ny antso sy nanontany ireo tompon'andraikitra eo anivon'ity ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ity ny mpanao gazety teto amin'ny Cool TV FM. Saingy tsy nisy namaly mazava ary nifanilika izy ireo. Ampahafantarina ny mpanao gazety amin'ny fotoana mahamety azy fa izao aloha mbola manana obligation de réserve izay no valiten'ny sekretera jeneraly tamin'ny mpanao gazety. Ny fanontaniana petraky ny mpanara-baovao ary andrasam-baliny dia ny hoe misy ifandraisany tamin'ny fomba fiasa nandritra ireny vanim-potoana nampivaivain-trangana valana retina pesta ireny ve izao fialana amin'ny asa maha-sekretera jeneraly eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana izao? Sa momba ilay fanahinana petraky ny teo anivon'ny birao mahaleo tena miady amin'ny kolikoly izay nambarany tale jeneraliny ny 20 febroary teo izay nilaza fa vaksiny miisa 9 no ahin'ny Bianco ho nanaovany teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka taratasy osika. Mikasika ny fanodinana misy tao ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mahakasika ny vaksiny.
Ary raha le taratasy voray nitatitra vorainay a dia mahatratra any amin'ny 600 000 vaksiny no nolazaina fa hoe maty hoe périmé mba nafahana nanodikotina ny vola entina anaparitahana zany vaksiny zany. Manay ny mpanara-baovao sao paikady anakatonana izay resaka vaksiny misa enetsy nambara ny Bianco izay izao fanovana izao. Andrasana ny fanazavana avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny amin'ny hoe nametra-pialana tamina impony sany esorina ny sekretera jeneraly eo anivony izany ministera izany. Miandry ihany koa ny mpanara-baovao ny valin'ny fanadihadiana avoaka ny eo anivon'ny Bianco ny amin'ireo izay tomponantoka tamin'ny fanaovana izany taratasy osoka tamina vaksiny miisa enetsy izany. Arahina kaiky ary entina aminao eto amin'ny fampalalam-baovao ny toy ny tirara ity. Lafim-baovao afaka kosa indray tokony atao matotra ny tetikasan'ny tanora iray ahafahana mahazo famatsiam-bola tsara aorian'ny fianarana izay ataony. Olana mipetraka amin'izao fotoana izao ny fahadisoan'ny mpianatra misafidy ny lalam-piofanana ka ampisiany tsy fananana asa raha ny fanazavany Sojaben'ny Université Antananarivo. Fanadihadiana entiny Mikael Ramarla. Fahadisoana amin'ny fisafidianana ny fianarana Noratovina no isan'ny olana amin'ny tsy fananan'ny tanora asa ny fanazavan'ny Sojaben'ny Université Antananarivo. Tsy ampy na tsy misy ny torolalana ahafahan'ny mpianatra hiatrika ny asa. Tokony hikaroka ihany koa ny ankizy rehefa mahavita ny fianarana fa tsy andry fanampiana fotsiny. Raha ohatra izao te hanangana orinasa ho anazy manokana dia hoe ay za raha misy financement ty nefa tsy tokony le financement aloha fa hoe inona le projet any aloha dia hainy tsara manangana le projet any resy lahatra tsara amin'le projet any izy hainy manazava an'iny dia mora ny mahita tena mora ny mahita financement ary tsy tokony tonga dia eritreritra zavatra ngeza be loatra zany le ankizy izay mieritreritra hanangana orinasa hoe tonga dia société ngeza be fa miaingy amina société kelikely aloha zay mahatonga le hoe misy société individuelle dia avy eo vao misy PME PMI dia zay vao misy indrindra hoe société anonyme reny. Dia ny aprisiana ny ankizy zany dia hoe voalohany indrindra aloha ataovy tsara ny safidiny fianarana izay ataonao. Raha ho an'ny université tsy miankina iray nanaovana fanadihadiana manomboka tsikelikely mahazo vahana ny lalam-piofanana agronomia izay misehatra amin'ny tontolon'ny fambolena sy ny fiompiana efa mahatratra 520 isanjaton'ny mpianatra no misafidy izany. Hita hoe tena ilaina izy io satria sady mifanaraka amin'ny tanjona izay apetraka eto zany resaka hoe développement ahafahana miorienté ny mpianatra makany amin'ny resaka hoe développement zay. Azo lazaina fa tena mbola malalaka ho an'ny mpianatra izay misehatra amin'ny agronomia zany ny tsenan'ny asa satria izy ireny dia hofanina mba ho lasa mpiatsehatra eny amin'ny tontolo ambanivohitra eny indrindra mahafehy indrindra zany mahakasika ny resaka hoe fambolena sy fiompiana misy koa ny amin'ny sehatry ny hoe agroalimentaire dia tena mbola hita hoe tena malalaka be ho an'izy ireo zany ny tsenan'ny asa amin'izao fotoana izao. Araka izany rehetra izany dia mbola malalaka ny sehatry ny asa indrindra ny mifandraika amin'ny tontolo ambanivohitra. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana izay hatrany ao anatin'ny fanomanana ny fiatrehana ny fanadina-mpanjakana avokoa ireo mpiantsehatra rehetra amin'izao fotoana izao. Aty amin'ny fizarana faharoa amin'ny taom-pianarana no efa manomboka tsikelikely ny famerenana. Mampety ireo sekoly sasany ny fanemorana ny fotoam-panadinana raha ny fanadihadiana natao. Arahary. Ifarana afaka tapabolana ny fizarana faharoa na ny deuxième période ao amin'ity taom-pianarana ity araka izay napetraky ny fanjakana. Ity fizarana faharoa ity no amitana ireo fandarana mbola tsy vita ary anarenana ireo lesoka hita. Samy manana ny paikadiny amin'izany ny sekoly sy ny mpampianatra nanaovana fanadihadiana. Misy ihany koa ny milaza fa mampety azy ireo ny fanemorana ny fanadina-mpanjakana ahafahana manamafy ny famerenana. Anatin'ity deuxième trimestre ity dia fanaovana famitana programme. Rehefa famitana programme zay zany fampiakarana ny voan'ny ankizy somary ambanimbany fanosehana ny ankizy efa lasy na classe d'examen na classe intermédiaire dia système isany mahatsara vokatra zany dia ny fampitomboana ny ora ianarana. Ohatra hoe ravana roa ambin'ny folo sasany ankizy vita ara-dalàna izy io ary tena manana fotoana mihitsy zany zay eo anatin'ny iray volana roa volana io anaovana révision générale fotsiny tena tombon-dany ho an'ny mihitsy zany fiamoran'ny
examen. Tamin'ity deuxième trimestre ty dia tena nametraka manokana hoe izahana ampianarina ny ankizy hianatra lesona aloha dia feziny ny formule dia ampirisiana izy mba hanao fiche satria ny fiche iny ihany no mba azo entina mandehandeha amin'ny matematika amin'ny fizika dia iny ihany mba na iza toerana misy azy tena ampirisiana mihitsy izy na chambre aiza na ny trano na iza dia mba hoentina foana le fiche travail de répétition lesy miverimberina matetika dia tafiditra anatin'ny saina tsara dia ny exercice moa zany na mafisina mihitsy mba ny tanina amin'ny mpampianatra rehetra matematika sy ny fizika mba anosika ny ankizy amin'ny exercice. Efa niroso tamin'ny fanomanana ny lazahatana ny tompona andraikitra isamparitra na ho an'ny fanadinana CEPE na ny BEPC. eo am-panomanana zay mihitsy zao ny tompona andraikitra rehetra ao anatin'izay dia tsika hoe lasany efa eo amin'le dingana farany izay hoe fijerevana satria tsy maintsy jerevana daholo hoe sao dia misy faute le izy sanatria mbola misy erreur any dia zay mbola misy étape ny miakatra fa vita zay ny anjarany any amin'ny faritra dia miakatra aty nivon'ny CPLS zany mba jerevana tsara zany zany lazatiny zany. Ankoatr'izay, anisan'ny olana sedrain'ireo sekoly tsy miankina mampianatra ny zanaky ny sarababem-bahoaka na resaka foto-drafitrasa ahafahana mandray ireo mpianatra. Fa eo ihany koa raha nambaran'ny tompona andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny letan'ny fampianarana avy amin'ireo sekoly tsy miankina sasany izay tsy mifanaraka amin'ny vola alaina amin'ny ray aman-dreny. Ho an'ny mpianatra kosa tsy ampy ny fifehezana azy ireo any an-tsekoly hifantoka amin'ny fianarana izay tokony amafisin'ny ray aman-dreny any an-tokantrano. Ratsihivina, ny faran'ny herinandro lasa teo no ny farana ny fanaterana ireo atota taratasy ho an'ny mpiadina amin'ny fanadinam-panjakana BEPC. Mbola vitsy ny olona manao fitiliana ny homamiadana eny amin'ireo tobim-pahasalamana eto Madagasikara. Ny homamiadan'ny tranonjaza no tranga betsaka hita eto amintsika. Raha ny amin'ny totanisa nivoaka 100,000 ny vehivavy malagasy no voan'ny homamiadan'ny tranonjaza izay. Fanadidina entiny Michela Ranartson. Ranantotanisa nomeny ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka miisa 900 ireo olona voan'ny homamiadana eto Madagasikara. Mbola ambany ny tanireo olona hita fa voan'ny homamiadana na ny manao ny dépistage raha ampitaina amin'ny vinavina ny ministera olona 4,200 isan-taona manao fitiliana. Miovaova araka ny taova misy ny homamiadana ny fisehon'izany. Arakaraka ny taova misy anazy no fitrangana. Tsy afaka mitenzatsika ohatra ny fitrangana. Fanika zay zany nazo lazaina. Mety mahatonga anazy be dia be mety mahatonga anazy fa raha ohatra ny vozon'ny tranonjaza dia tsy mikaretina mahavoan'ny homamiadana amin'ny vozon'ny tranonjaza. Ny cancer nono indray dia tsy misy azo lazaina momba anazy fa mety tsiri-panentana misy olana mety amin'ny fomba fiainan'ilay olona mety olana misy fifohana sigara mety olana maromaro zany ilay atao hoe facteur de risque mahatonga. Ny dépistage na ny fitiliana mialoha rehefa mahita zavatra hafahafa amin'ny vatana izay irery ihany no entina misoroka mialoha ny homamiadana ary manaraka avy eo ny fanafody sy ireo fitsaboana isan-karazany. Anao zany tsika ohatra amin'le ataontsika zao efa misy vaksiny le atao amin'ny tovovavy kely ireny zany dia efa ezahana le izy hitatra ao amin'ny olona efa satria ho an'ny ankizy mbola tsy nanao firaisana tokony hanaovana azy dia zao zany dia mety ampidirina misy nahita vaovao indray zareo azo atao na ohatra rehefa niteraka na ohatra efa nanao firaisana amin'ny nono zao dia zay le ampianarina vehivavy tokony mitsapa nono le tsapaina dia rehefa hitanao misy fitosana kely dia manatona dokotera iny fa tsy hosotosorona zavatra dia mety mbola azo sorona kely angany izy amin'iny fa rehefa le manao métastase izy ny sarotra métastase zany efa miparitaka eraka ny vatana. Ny homamiadan'ny tranonjaza no tranga betsaka hita eto amintsika ary 100,000 ny vehivavy no voin'izay izany hoe vehivavy iray amin'ny 10. Fa mialohan'ny anarana ny toy ny fampalalam-baovao toan'ny mikasika ny fiakaran'ny vidikazo eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao sy ny mikasika ny rano fisotro madio dia ireto misy dokam-barotra. Così. Zero tsara magie. Aiza atovy sérieux tena hoe ato mihitsy ve zany. Zero ane tsy manana compte bancaire nefa tana.
afaka maka volet miaraka amin'ny BFV sy M-vola midira amin'ny menu M-vola safidio ny M-vola aveo safidio eny amin'ny table BFV ampidiro ny code secret anao mba azonao SMS misy ny code temporaire tsindrio ny bouton M-vola eo amin'ny table ary arao ny toromarika angalana ny volanao. Wow, lehibe kosa prévendria zany zao. Mangataka code temporaire amin'ny alalan'ny téléphonenao M-vola tsindrio ny bouton M-vola eo amin'ny table mba ampiasanao ilay code ary arao ny toromarika mba angalana ny volanao. M-vola tsotra aingana azo anto. Rose Nurbaï, âgée de 17 ans, a été... ry mpianatra tansa mpandrara mpanao asa tanana mpiasa amin'ny orinasa olo-pirenena ianjadiny tsy fandrimpahalemana mahery vaika isika da ho ariary entanam-pilaminana mialaka misy 10 marsa ho avy zao amin'ny 12 ora ka hatramin'ny 12 ora sy 10 ary amin'ny mpiaka-peo ampanenony klakson mianjombon'orinasa ny laklosy-mpiangonana ny kiririoka sy ny sarilany mba ho mariky ny fiombonantsika aoka izay ny herisetra aoka izay ny fakanakerana malagasy ny rahiny ho fanoherana ny tsy fandrimpahalemana. Ny olona mahomby eo amin'ny fiainana dia ireo izay tia milavolefina manoloana ny ady. Olona mahay mitrandraka ny fahombiazana eo amin'izay sehatra misy azy. Tsy miaohatra, tsy misalasala, fa mandray an-tanana no aviny. Tsy ambaratelo ireo karazan'olona ireo ny migioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 10 centilitatra. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart Up. Renforcez votre visibilité lors des foires et salons. Lors de vos ventes privées, valorisez vos produits. Communiquez vos soldes et promotions dans Super Promo. Tout cela à travers nos réseaux d'écran situés dans des endroits très fréquentés. Contactez-nous au numéro 032 48 113 76 ou par email pub@fiti-akpvision.mg. Rose Nurbaï, âgée de 17 ans, a été... ry mpianatra tansa mpandrara mpanao asa tanana mpiasa amin'ny orinasa olo-pirenena ianjadiny tsy fandrimpahalemana mahery vaika isika da ho ariary entanam-pilaminana mialaka misy 10 marsa ho avy zao amin'ny 12 ora ka hatramin'ny 12 ora sy 10 ary amin'ny mpiaka-peo ampanenony klakson mianjombon'orinasa ny laklosy-mpiangonana ny kiririoka sy ny sarilany mba ho mariky ny fiombonantsika aoka izay ny herisetra aoka izay ny fakanakerana malagasy ny rahiny ho fanoherana ny tsy fandrimpahalemana. Tafaverina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika tsy fampiny mpitandro ny filaminana ny alavilan-dalana olana lehibe eo amin'ny commune Amborobe district ny Vohipeno ireo mamokatra voly fanondrana nefa ny any an-toerana ary tsara ny kalitao. Mikael Ramarla. 700 mahery tantsaho amin'ny commune Amborobe district ny Vohipeno no manao fambolena mixte noho ny fahatsarany tany. Isan'ny volen'ny mponina amin'izany ny kafe, jirofo ary ny lavanila izay voly fanondrana avokoa. Eo azy izay tany tsara amin'ny fambolena izay, kely ihany anefa ny velarantany azy volena any an-toerana. Mandringa nefa izay famokarana izay noho ny tsy fisian'ny fandrimpahalemana ao an-toerana. Tsy misafidy voly ireo dahalo fa robainy avokoa na manty izany na masaka. Ny olana dia tatoato zay somary tratran'ny sompatry ny mpangalatra. Ary dia tena vetivety nisy manam-pahefana momba ny fiarovana tonga tany aminay tany na tena tamin'ny heritaona zany dia tena ilay mbola manta misy ny hotazany. Hotazany ary mitondra fitaovana fampitahorana ny tambanivohitra izy amin'izany dia tsy afaka mihetsika ny tompo. Ary misy ara any amin'ny havana any ambonimbony any amin'ny faritry Kongo any. Ny simitsimo any misy tena mafoy ain'olona mihitsy. Tsy ny commune Amborobe irery ihany no miaina izany tsy fandrimpahalemana izany. Fa isan'izany ihany koa ny any amin'ny faritra Soaniran'Ivongo sy ny maro hafa.
fandraisana ndraikitra matotra avy amin'ny fanjakana kosa no andrasan'ny rehetra manoloana ity olana ity. Faraka nambara tamin'ny lohatenim-baovao teo dia tafakatra hatramin'ny 700 ny vidin-kazo fampiasa amin'ireo toeram-pivarotan-kazo saika manerana ny renivohitra ankehitriny. Maro ny mpanjifa saingy tsy maharaka ny azo na eo aza ny fiakaran'ny vidiny raha nambaran'ireo mpivarotra. Mikaela Ramarolatrany. Any amin'ny faritra Vakinakaratra, Miroso Mianatsimo, Moramanga, ireo no faritra mamatsy ny akamaroan'ireo toeram-pivarotan-kazo eto an-drenivohitra. Ny fitaovam-pahavaratra tahaka izao no ahitana ny fiakaran'ny vidin-kazo fampiasa eny amin'ireo mpaninjara. Ho an'ity taona 2024 ity, mahatratra 50 hatramin'ny 70 isan-jato io fiakarana io izay mbola inaisonitra raha ny fanazavana. Le vidin-kazo zao amin'izao fotoana izao tena niakatra avo eny mihitsy. Le ao fanalamanga zany tena ohatrany niakatra be dia ny avany atsimo no azo iriranana amin'izao. Le qualité aloha le qualité avany atsinanana tsara raha mihoatra ny any atsimo. Dia izay no ohatrany misy samihafa kely ny vidiny. Mpividy zany zao be dia be mpividy tsy mahita hovidiana fa le entana miakatra mihitsy tsy misy. Mitady izy zany le azo zany ilainy ampiasainy foana dia na lafolafo ara dia tsy maintsy mitady foana izy. Olana eo amin'ny faratsin'ny lalana no antony fiakarana raha ny nambaran'ireo mpivarotra. Ankoatra izay, vitsy na tsy misy ihany koa ireo azo tena ilain'ny mpanjifa. Raha ohatra ny rehefa izao ny resago dia misy zao le hoe pile de 10 izy dia misy pile de 9 dia raha taloha zao ohatra ny hoe mividy raha le fanalamanga zany ianao zao taloha ohatra ny hoe pile de 10 zao vidinao 200 000 zao izy zao lasa miakatra be lasa 300 000 mbola hiakatra ary satria efa fivoriana tany amin'ny fanalamanga zao dia mbola hiakatra be io amin'ny volana avril any dia mbola vao me hiakatra isonitra izy io dia ohatra ihany koa le tany atsimo nararoatra satria le lalana koa sarotra be le mamoaka avy any atsimo dia lasa miakatra ihany koa le izy dia lasa miakatra be. Sara raha misy fiara vaventy iray na roa isan-kerinandro mamatsy azo azy ireo amin'izao vanim-potoana fahavaratra izao raha ampitana amin'ny vanim-potoana hafa izay andraisan'izy ireo fiarabe roa isan'andro mamatsy azy ireo. Fa isan'ireo firenena tsy mbola manana fisitrahana rano fisotro madio i Madagasikara. Raha efa niponina eto Madagasikara ihany no misitraka izany. Tsy mbola hita ihany koa ny tamberina andraikitra sosialy amin'ny lafiny fanadiovana sy fidiovana raha ny fanazavana. Michela Ranartson. Raha ny antota nivoaka farany taona 2024 4,700 ny tany fisitrahan'ny malagasy rano fisotro madio izany hoe raha efa niponina ihany no misitraka izany. 4,700 ny ponina no mbola manao loto ankalamanjanana ny defécation à l'air libre. Manodidina 5,700 kosa ny tafy tombon'ny fikojakojana ny fahadiovana na ny taux d'accès à un assainissement amélioré. Raha ny fanazavana hatreto tsy hita taratra ihany koa ny tamberina andraikitra sosialy amin'ny lafiny fanadiovana sy fidiovana. Teboka maromaro araka izany no mila fanatsarana na firerena mbola isan'ireo mahantra indrindra aza i Madagasikara raha ny fanazavana. Dia indrindrindrindra ny fanovatoetran'ny olona. Raha fitiniko zany misy tanjona anankitelo miavaka tsara mihitsy hoe fanatsarana ny fomba fitantanana sy ny asan'ny rano, avy eo fiarahana miasa amin'ny sehatra tsy miankina ary ny fahatelo ny fiovatoetra. Miankina betsaka amin'ny tsirairay fa miainga ihany koa amin'ny fandraisana andraikitry ny fanjakana ny mikasika ny fisitrahan'ny ponina amin'ny firenena iray rano fisotro madio. Défis que nous faisons face tels que maro ny ezaka tokony atao ohatra amin'izany resaka fanaovana loto ankalamanjana izay ambony dia ambony tamikasika izay. Eo ihany koa ny tsy fisiana rano eny amin'ny tobim-pahasalamana mbola lavitra ny ezaka fa ny fandraisana andraikitry ny fanjakana isan'izany ny ministeran'ny rano ny fahasalamana sy ny fanabeazana no ilaina miainga amin'ny fandraisana andraikitra izany. Améliorer les conditions au niveau de tous les villages. Ny Antananarivo manokana raha nantotanisany Jirama tokantrano miisa 2 sy 4 alina izany hoe olona manodidina ny 4 ihany no misitraka rano any tokantrano ny taona 2024. Ny ambony kosa dia voatery maka rano eny amin'ireo borne fontaine miisa 700 miparitaka manerana ny renivohitra. Fa manana anjara andraikitra lehibe amin'ny fahombiazan'ny fitantanana ny firenena na tsy ny vehivavy. Ampahany tamin'ny faneho-kevitra ireo vahiny tao anatin'ny fandarana Kitsipomaly izany. Ara ovetrany ary amin'ny fanadihadiana mikasika izay.
Rakotomanga Lanto, solombavambahoaka voafito amin'ny boriboritany faharoa izay sady mpandraharaha. Razana Bahiny Victorine, mpampianatra pikaroka, mpandinika fiarahamonina sy ny aiolona na anthropologue. Izy ireo indray no vahin'ny fandaharana Kitsibo Omaly niresaka ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy sy ny toeran'ny vehivavy eo amin'ny fiarahamonina sy ny firenena. Manana anjara toerana lehibe amin'ny fampandrosoana na tsy ny firenena iray ny vehivavy raha ny faneho-kevitra izy ireo. Tokony jerena zany zavatra zany normal be raha ohatra ka matoa ny vehivavy mitaka an'izy io ary nekeny ny raisam-pirenena. Firenena malagasy anie anisany nanaiky an'io efa ela be. Risaky ny misy ny lalàna iraisam-pirenena dia tsika firenena malagasy dia anisany manao sonia an'izany. Fa itsika no tsy manaraka le izy zany raha arahana le lalàna dia mandeha ho azy ary mizotra amin'ny ara-dalàna. Ny firenena mapiatra n'izany dia mandroso ohatran'ny frantsay zao 5% ny membre gouvernement ka ny vehivavy 5% ny lehilahy ary tamty ny ao amin'ny anteny mera-pirenena drako no be vehivavy indrindra hatramin'izay. Dia jereo raha iresaka koa tsika momba ny Rwanda zao tena vehivavy no anisany betsaka ao amin'izany anteny mera-pirenena zany. Dia zany mamaritra zany fa ny firenena hoentin'ny vehivavy sy ny lehilahy miaraka dia firenena mandroso. Fa eo ihany koa ny mpitondra matoa apetraka hatrany amin'ny ambany aloha ao amin'ny tokantranonao, matoa ny tokantranonao mandeha sy mirindra na tsy miasa ary io vehivavy io mikarakara tokantrano dia misy andraikitra lehibe ny raisin'le vehivavy tao, nisy fandaminana nataon'le vehivavy tao mahatonga ny tokantrano mandeha. Ary rehefa misy ny olona mijery fa mahafinaritra ny tokantranonao dia ny vehivavy foana no omena hoe mahafinaritra ny tokantranonao, tsara vady ianao sy zany. Dia ohatr'izany ihany koa ny firenena miala tsiny ahako fa matoa ny firenena anankiray tsy mandroso dia misy vehivavy ao aoriana tsy mendrika, tsy mahavita mitatana ary tsy mahavita ny asany matoa tsy mandeha ny firenena. Azo tsaraina zany ny vehivavy ao ambadika na lehilahy anankiray satria iny vehivavy iny ny atao hoe tsy lazaina. Ny teny hoe firenena nge dia ny fototeny ao aminy reny ka ny firenena zay tsy miraharaha reny dia zay tsy nitenen'ny ramatoa zay zany no iafarana. Misy reny vadin'ny filoha tenena teo hoe ao ambadika eo manoro-hevitra. Raha tsara ny toro-hevitra omeny mandeha tsara ny firenena. Fa raha io vehivavy eo an-damosinao io manao zavatra tsy mety ka manoro voana ny vadiny tsy mandeha ny firenena. Irahantsika mahalala angamba zay. Ka raha tiana androso ty firenena ity marina ny tenin'ny ramatoa teo ataovy mira lenta ny ao amin'ny fitondrana na aiza io zany na ny amin'ny sehatra orinasy io na amin'ny sehatra ny amin'ny fiarahamonina isan-karazany na amin'ny fitondrana fitantanam-panjakana. Fa ny tsy fisiany tsy fampin'ny reny no antony mahatonga an'izao firenentsika zao ohatra ny latsaka saditsika anaty lavaka. Ankoatr'izay eo amin'ny sehatran'ny politika sy ny fanapahan-kevitra, vitsy kokoa ny vehivavy mahasa miditra amin'ny sehatra io sy maneho hevitra noho ny tahotra sy ny fanilikiliana ary ny toe-tsaina tsy tia entina vehivavy hoatran'izy ireo. Antony tsy mahita taratra ny miralenta eo amin'ny fitantanana ny firenena. Raha eo anivony anteny mira-pirenena ohatra 720 amin'ireo solombavambahoaka raika amin'ny 10% eto Madagasikara no vehivavy. 4/5 kosa ireo vehivavy loholona. Vitsy tahaka izany ihany koa ireo vehivavy mpikambana ao amin'ny governemanta izay manodidina ny 30. Ny tontolon'ny fanabeazana sy ny kolontsaina ilana fanovana kosa no entina aminao raha mipitso anatin'ny fampahalalam-baovao tahaka izao. Fa ny fiomanana amin'ny fianakiny valanaretina pesta sy ny zava-misy ainam-ponina amin'izao fotoana izao no entina aminao anatin'ny fandaharana alalindra mpitso alahady fa 12 ny volana martsa rapitso raha avy hatrany ary ny santionany amin'izany. Miara-miaina amin'ny loto sy ny fako ny mponina amin'izao fotoana. Ireo mpikarakara sy mpivarotra sakafo anefa tsy maintsy manohy ny asa fitadiavam-bola andavanandro.
mba mangataka ny fitondram-panjakana zany zay mba hijery manokana ny ty daliny ty mba hosaromany ty ny anay zao haminesaka ny amidinay a nefa hitanao zao zavatra zao dia raha ohatra zany mba misariny ty daliny ty a dia mety hoe mba mandehandeha kokoa ny tsenanay fa raha madio fa noho le dalina tsy misarona dia lasa vitsivitsy ny mpividy aleta tsy vitan'izay fa miara-monina amin'ny voalavo ihany koa ny voalavo izay tsy mahataitra ny be sy ny maro intsony ny fahitana azy mba jereo zay mpitondra fanjakana fa milona ao anaty rano maloto dia mba fangatahana an'ity mba saromana mihitsy le ianao zao petraketo hita voalavo mandalo tena betabe betabe voalavo mandalo ihany aloha amin'ireny satria hoe avy amin'ireny zany no mahatonga an'le pesta efa mba miezaka ihany nefa n'le misy manadio mba manao ihany ianao amin'le pozim-boalavo ny saka koa moa misy mandehandeha betsaka eto an-tanàna fa tsy mahafoana an'le voalavo zany mihitsy tena tsy foana ny voalavo le avy any amin'ny dalina avy aty amin'ity dalina ity miakatra makany an-trano tsy foana zany mihitsy aloha ny voalavo hatreto aloha e dia izay koa no antsika eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena mitohy hatrany ny fihetsiketsehana ataon'ny mponina ao Mayotte mitombo a 10 noho ny teo aloha ireo nanao fitokonana mitaiky hatrany izy ireo ny sy ny fandriampahalemana sy ny voaran'ny fari-piainan'ny mponina amin'ny ankapobeny fanadidiny eo amin'ny sarin'ny France 24 Journée île morte à Mayotte barrage routier fanakan'andalana fitokonana etsero tato anatin'ny 3 herinandro tsy nitsatra nanao fihetsiketsehana ny mponina ao Mayotte manohitra ny firongatriny tsy fandriampahalemana ary mitaky ny hanatsarana ny fari-piainana amin'ny ankapobeny raha toka olona an'arivo maro no nanao fihetsiketsehana tamin'ny voalohany ny tombo a 10 izany tamin'ity herinandro ity nilaza ny manohana ny hetsika ihany koa ny ben'ny tanàna maro any an-toerana mandinina ny indray faingo 20 miliara euro raha ny vinavina no ilaina ahafahana mandamina ny toedra ratsy sy mamaly ny fitakiany mahore naneho ny fahatezerany tamin'ny minitra maro sy ireo mpanantanteraka ny vahoaka nandritry ny fanatanterana ny fitokonana tsy henoana izay ary tsy rarahina ho izy ireo nanomboka ny fiandohany taona tranga tsy fandriampahalemana maro no hita teny anivon'ny sekoly tsy vita ny mitandro ny filaminany intsony no mamerina ny filaminana ao Mayotte ho iny maro raha ny antotanisa tsy manana antota taratasy manara-dalàna avokoa ny 5 isanjato ny vahiny miditra ao amin'ny ity tanàna mahanitra indrindra ao Frantsa ity tsy misy efa-tsy ny 5 faingo iray isanjato ny mahore ihany no teraka tao Mayotte fa mialohan'ny sarana dia ho averina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity anio ity nanomboka androany ny fivoriana faharoa tsy ara-potoanan'ny parlemanta roa eto amintsika fivoriana tsy ara-potoana izay tokony andinihana ireo parlemantera lalina sy hanaovana ady hevitra demokratika ireo volavolan-dalàna fehizoro miisa 3 ifeny fifidianana ho avy saingy mbola nampidiriny gouvernemanta volavolan-dalàna hafa miisa 7 nisy nandory ny fahavaliny volana martsa lasa teo ireo taratasy-panadinana manapirofo ny fisiny kolokolo nandritry ny fifaninanana ho mpitsara tamin'ny fa-enina sy fa-fito ny volana febroary lasa teo ary farany tafiakatra hatramin'ny 70 isanjato ny vidin-kazo fampiasa eny amin'ireo toeram-pivarota-kazo saika manerana ny renivohitra maro ny mpanjifa saingy tsy maharaka ihany koa ny azo na eo aza ny fiakarany vidiny raha ny nambaran'ireo mpivarotra dia izay ihany koa tompo kilasy tompo vava namarana ny fampahalalam-baovao tamin'ity anio ity angasainy ianao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année.
pour tout le mois de mars avec des milliers Batimax, la qualité au meilleur prix. Pastel, il est tirun faumbiazan. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavo.